Bonjour à tous. Pasteur Hubert est informateur et un entrepreneur qui a aussi travaillé avec la présidence. Aujourd'hui, il va nous partager comment faire pour se démarquer par rapport aux autres et comment savoir le plan de Dieu pour nous. Restez jusqu'à la fin. Hubert Rakotoarivony ny anarako. Ny formation initiale nataoko dia théologie. Fa rehefa vita ny théologie dia niofana manokana kiasika ny amin'ny fandraharana fitantanana management sy ny fitariana zany tany États-Unis dia Angleterre ako. Satria ny zavatra nanavesatra zany nandrisy lahatra na dia hoe nanao théologie aza dia ny fahatsapako hoe mila toanana ny fahaiza-manao ny mpitondra fiangonana zany dia hatramin'izay mihitsy zany nieritreretiko hoe tsy hitondra fiangonana fa hanatevina sy hanampy ny reo olona sy ny kristianina izay miofana amin'ny fitantanana sy ny fandraharana zany. Zany hoe raha tsorina zany dia hoe pasteur ivelan'ny rindrina efatra ny fiangonana. Ny journée tipako dia ohatran'izao hoe za tsy baiko ny activité apetraka ao anaty calendrier hoe amin'izao ka hatramin'izao, amin'izao ka hatramin'izao. Fa za baiko ny priorité. Priorisation zany tsy calendrier ana activité ny ana fa calendrier ana priorité zany. Zany hoe alohan'ny etombohan'ny herinandro dia efa mieritreritra hoe inavy no zavatra maika sy zava-dehibe izay mila tanterahana. Dia rehefa mandinika an'iny ianao ohatra zany hoe lahady ianao mandinika an'iny mieritreritra hoe reto ny essentiel dia iny priorité iny moa ilay lazainy zareo hoe vatobe. Iny vatobe iny no mamaritra amin'izay ny activité. Iny vatobe iny no aparitako mandritra ny herinandro. Noho izany isan'andro dia tokony mahalala hoe misy priorité mila tanterahako. Io priorité io mety asa, io priorité io mety fifandraisana, io priorité io manana endriny marobe zany io. Hanika rehefa tonga ny faran'ny herinandro dia afaka miteny ianao manao hoe ty vita. Zay anankiray dia ny journée type ihany koa baiko n'ilay hoe 80-20. Hoe normalement 80% ny androko dia baiko n'ilay hoe reto ny efa honomaniko. Fa tsy maintsy mametraka 20% ho an'ny imprévu. Ary zany zavatra zany tena nianarako be mihitsy tamin'izany asa tao amin'ny présidence hoe misy foana ny imprévu, misy foana ny urgent. Fa raha ohatra baiko ny imprévu sy ny urgent foana ianao dia mideprime ianao ny farany. Dia tsy mahalala zavatra hoe nahavita sa tsy nahavita. Zay angamba no tenenako hoe inona journée tipako. Natonga ny tilt dia tamin'ny fotoana anisan'ny hoe nanahirana teo amin'ny fiainana zany. Entre parenthèse aloha ny zavatra tsapako raha ny tantaran'ny zavatra teo aloha teo dia misy karazana cycle na 5 ans foana amin'ny fiainako. Le cycle na 5 ans zay hoe ametrahan'Andriamanitra hanao zavatra anankiray, fanompona anankiray dia rehefa manodididina eo amin'ny 4 taona 5 taona eo dia mikisaka automatika ny etapiko hatramin'izao hatramintsika miresaka zao dia ohatran'izay foana. Dia zay hoe rehefa nikorotana ny firenena tamin'ny 2009 tsy teo tsony dia zay ilay lazaiko hoe tany azo lazaina hoe tany am-pierena no nieritreritra hoe dia inona zany ny dingana manaraka. Zay zany les cycles indray hoe à peu près 4 ans teo eo dia tonga indray les cycles hoe dia ahoana ty. Dia tamin'izay no nieritreritra dia
rehefa mijery todika an'lay izy any manao hoe zay le nytenenin'Andriamanitra angamban'le hoe tamin'ny Mosesy hoe inona iny atananao iny dia hoe tehany ity ka maninona fa en fait le tehana mampita zavatra hoe inona no influence azonao apetraka, inona no identité anao, le tehana miresaka identité miresaka influence ary inona ny capacité anao income zany azonao atomboka. Dia tamin'izay fotoana izay indrindra ny fomba namalian'Andriamanitra azy angamany dia le hoe natsoiny Nations Unies aho voalohany indrindra rehefa henony hoe izaho anisan'ny tafajanona teto Madagasikara fa tsy niala teto, dia nanomboka nanao asa consultante ao amin'ny Nations Unies. Dia inona nomboan'ny asa rehetrarehetra satria rehefa hoe henony olona hoe izaho nijanona teto dia nanomboka niantso ny olona dia lasa nanao an'iny asa iny dia confirmer le izy dia tena tsapako ihany koa hoe miaina passionné ao anatin'le izy ianao. Zay le izy ny mission miteraka passion. Raha miteny an'izany aho tsy milaza hoe manga foana ny lanitra, mahafinaritra foana ny lanitra zany amin'ny asa fandraharana fa misy an'izay fahatsapana zay hoe tsy voasolona inona ihany koa zay hoe manao zavatra zay tianao ianao manao zavatra mifanaraka amin'ny antson'Andriamanitra aminao dia hamarin'Andriamanitra amin'ny hoe omeny anao zay ilainao rehefa avy eo. Dia zay hoe afaka manao le asa ianao ary mahavelona tsara fa mbola dingana anankiray ihany koa hoe rehefa mahazo vola ianao dia ataonao ahoana ny vola. Nanindry mafy aho hoe ny asa fandraharana mahomby rehefa mifantoka amin'ny antson'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Dia ny zava-dehibe amin'izay zany dia izao hoe fantatro ve ny antson'Andriamanitra amin'ny fiainako. Izy io indraindray tena heverin'ny olona hoe sarotra dia sarotra. Tsy tokony ho sarotra zay raha ny fijeriko azy satria miainga amin'ny fahalalana fototra ara-tsoratra masina dia izao hoe ny olona tonga ety ambonin'ny tany dia tsy nisy tonga kisendrasendra. Ny ray aman-dreny mety ho kisendrasendra fa ny zaza teraka tsy kisendrasendra. Dikan'izay zany le hoe mila mahafantatra ianao mangataka mivavaka zany hoe tompo ampafantaro azy antsonao amin'ny fiainako. Fa ny manampy amin'izay ihany koa satria tsy mbola nisy le hoe vao mivavaka ianao dia misy haut-parleur be avy any an-danitra miteny anao hoe ianona zao ny asanao, fa fantaro ny toetranao, personnalité anao, fantaro ny talentanao, voajanahary zany, fantaro ny zavatra tianao. Dia inona no ao anatin'le tiana, inona no amin'ny fiainana andavanandro tsapanao fa manavanana anao. Dia izao misokafa raha miresaka amin'ny kristianina eto kanefa valable zany na ho an'ny tsy kristianina azy. Dia izao hoe raha misy zavatra tianao atao kanefa tsy anananao le izy dia zay le hoe inona ny compétence, ny talenta naturel fa ny compétence artificielle hoe inona no fahaiza manao zay ilaiko hamaliko an'io etaeta miboboka ao anatiko io. Dia asaivo hamariny fiadanana anaty paix intérieure sy ny fanamafisan'ny vahoaka an'Andriamanitra zay zavatra zay. Ohatra hoe raha miresaka amintsika hoe za zao natonga anaty sy ny salasala mihitsy na dia nitoerina be aza zany tamin'ny fotoanandro za vao nanomboka tany amin'ny taona 770 hoe ianao ve nanao théologie dia tsy hanao paster koratsy dia ozy izy za tsy hanao paster ao anaty rindrina efatra fa hanao paster ivelan'ny rindrina efatra. Inona natonga nanana an'izay conviction zay satria nisy groupena kristianina akaiky dia zay koa tiako ohatrany hoe ampaherezana andresena lahatra antsika hoe aza mandeha rery fa manana kristianina tena akaiky vitsivitsy zay tsy misorona aminao, iteny anao
tsy ny fahotanao ihany fa ny point fortnao sy ny point faiblenao ihany ko fa tamin'ny fotoanandro rehefa miaraka tamin'ireo andihana kristianareo a dia izy teny ialahy io Hubert tsy hitondra fiangonana ialahy fa raha ialahy io mitondra fiangonana tonga dia mitritra ny fiangonana amin'ny hevitra ialahy sy ny zavatra tiany lahy atao fa tsy ho antsoina ao anaty fiangonana ialahy fa ny ivelan'ny fiangonana dia ny confirmen'Andriamanitra zany ireny zavatra ireny. Consultance individuelle zay ataoko nomeko anarana hoe autarkéa manontany foana ny olona inona ka indikan'io autarkéa io fa io a teny grika ao amin'ny Korintianina 2:7-9 le hoe Andriamanitra ozy izy mahay manome atsika ny zavatra rehetra mba ahatonga atsika tsy hohory na inona fa tsy izay fotsiny tanjon'ny autarkéa fa le terme ampiasain'ny Paoly apôstôly eo dia hoe rehefa hananantsika ny zavatra rehetra dia mba hahafahantsika manao asa soa. Ary zay zany ny sarina ny schéma amin'ny asa consultance ataoko hoe manamafy orina ny fahaiza-manaon'ny olona mba tsy hahatonga azy ho parazita ny fiarahamonina, ho dépendant eo amin'ny fiarahamonina, fa hahatonga azy ho indépendant, manana ny asany, afaka miary, manana compétence, hamorona ka hahatonga azy hanana vola. Fa tsy mijanona eo le izy fa rehefa hananana zay dia zao hahatonga azy hanampy ny hafa ihany koa zany. Dia zay cycle zay no ampianarin'ny soratra masina hoe autarkéa ao amin'io Korintianina 2:7 io zany. Ahoana ny amin'ny hoe mpandraraha sy ny vola. Matoa ianao mandraraha dia mitady vola ianao zany. Ao anatin'ny fampianarana raha ohatra ianao hoe mampianatra momba ny fandrarana raha soratra masina dia izao qui dit business dit profit. Ary endrika tsy fahombiazana ary indraindray aza raha atosika ilay hevitra dia izao hoe fahotana ny omen'Andriamanitra fahafahana mitrandraka ohatra talenta nefa tsy mitrandraka talenta ianao fa alevinao ny talenta dia manota amin'Andriamanitra ianao zany. Dikan'izay zany ny profit na ny vola tsy fahotana akory. Dia misy nuance tsara ihany koa arahana le hoe tsy ny vola ny ratsy fa ny fitiavam-bola zany hoe rehefa ny vola manomboka mibaiko anao lasa iny no ifatohanao be dia izay no fahotana fa tsy ny vola akory. Dia ny soratra masina mampianatra hoe ny vola no ahazahoana ny zavatra rehetra zany. Ka ny ananana an'ilay toe-tsaina hoe tsy ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-bola dia tsotra nefa sarotra. Mametraka ianao hoe Andriamanitra ny loharanonao fa tsy ny vola omen'Andriamanitra akory. Dikan'izay zany tsy maintsy mianatra ianao manaiky hoe amin'ny zavatra rehetra dia manaiky an'Andriamanitra. Ka rehefa omeny dia omeny ary rehefa tsy misy dia tsy misy zany. Ary zay ohatra na tonga ny Billy Graham ny resaka ny raha resaka vola dia ozy izy hoe za ozy izy mpanan-karena fa amin'ny fotoana sasany tsy manam-bola. Dia rehefa tsy manam-bola ny olona dia eo no ahafantarana azy hoe kristianina marina ve sa tsy kristianina. Fa ny olona rehefa matoko vola raha vao tsisy ny vola dia marary izy, voampalu izy, manahy izy, miakatra tension izy. Fa ho an'ny olona matoky an'Andriamanitra kosa dia izao hoe vetivety io ary Andriamanitra tsy amela fa ho irery zany. Ka mila manana toe-tsaina zany manao hoe tsy ny vola no tanjony fa ny fanatanterahana ny antom-pisinao no mila lahara-pamehana aminao. Dia izay le hoe katsao aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana dia hanampo anao ny zavatra rehetra, hanampo anao ny vola. Dia mila mianatra ihany koa mampiasa ny vola ho fitaovana fa tsy ho tanjona zany.
ary io fanamby be mihitsy zany fa mifametranao tanjona sy fizarana am'le izy mandresena am'izay. Za tsy matahotra mivavaka manao hoe tompo omeo vola bebe fa mila fantatra ao anatin'izay fangatanany amin'eo omeo vola bebe azy zay hoe ataonao iny hanampiana ny hafa. Rehefa ohatran'izay le izy a dia azo lazaina, za tsy milaza hoe tsy misy intsony ny fandrika ny vola fa resy ny herin'ilay fandriky ny vola. Ny fanamby zany a ho an'ny hoe fiainam-pandraharana raha kristianina ianao dia le hoe mianatra mandeha amin'ny hafainganam-pandeha an'Andriamanitra, tsy mihazakazaka alohan'Andriamanitra ary tsy mihazakazaka tara an'Andriamanitra. Zay angamba ny hitako hoe défi ngeza be indrindra. Ohatra hoe raha misokatra eo anatrehanao hoe misy tsena, ohatra hoe mahazo tsena ianao ao anatin'ny ray volana misy 4, ny olombelona dia manao hoe way intéressant be io dia hijapiana daholo le izy a, fa ny zavatra mila eritreretinao amin'izay zany dia le hoe izy amindreo ny tian'Andriamanitra ho tanterahako, fa tafiditra ao anatin'izay ihany koa hoe izy amindreo ny zavatra ataoko izay tsy misakrifie ny tenako ho reraka na misakrifie ny fianakaviako amin'ny zavatra zay ataoko. Zany zany anisan'le hoe manampy amin'ny défi ihany koa dia zao hoe mety misy tsena misokatra ho anao fa mifanaraka amin'ny sotoavina amin'ny maha-kristianina anao ve io zavatra io, miainga voalohany indrindra amin'ny hoe ny fomba nazahoanao an'ilay tsena ve manaraka ny lalàna ny resaka marché public ka ahafahanao mijoro amin'ny olona manao hoe za tsy nanao tsolotra, za tsy nisodoye nizaniza tany. Zany zany ny défi. Fa ny défi anankiray ihany koa dia zao hoe misy fotoana be da be le izy ka amin'izay ianao no misafidy, fa amin'ny asa fandrarana misy fotoana miandry eo ianao, tsy misy dia miandry dia ahoana ihany ty anina ty, dia amin'izay fotoana zay mila mianatra matoky an'Andriamanitra ohatran'ny tamin'ny andron'ny Élie ilay hoe efa reto sisa dia ho ataonay mofo reto dia ho faty zahay. Dia amin'ny matetika anefany a ny hitanao ihany koa amin'ireny fotoana ireny ilay fitaizana sy famolavolan'Andriamanitra ny hoe iza no hitokianao ny fanomezana zany mpanome, dia amin'ireny ianao mila mianatra hoe amin'ny fotoana rehefa tena mahatsiaro ianao hoe tena maty a dia amin'iny Andriamanitra tonga dia tonga amin'ny fomba tsy takatrao zany hoe misy tonga dia micontacta ianao amin'ny zavatra zay atao zany. Eto any ohatran'ny hoe mba te-ny mpiteny kely ihany amin'ilay hoe mpandraharaha ianao kristiana, asa fandraharana ataoko ohatra tsy hoe mandeha amin'ny entreprise anankiray a dia tonga dia mitory baiboly dia ataontsika ny hira fahazao sy ny ohatran'izany, fa tsy maintsy professionnel ianao. Dia anisan'ny fanamby raha miverina amin'ilay fanamby teo ihany koa zany dia zao hoe tsy maintsy au top foana ianao amin'ny sehatra zay misy anao io, tsy maintsy maharaka ianao hoe inona ny fivoarana ny resaka leadership, inona ny fivoarana amin'ny resaka management, inona reny rehetrarehetra reny tsy maintsy voafenao, fa ny anankiray ihany koa dia zao hoe tsy maintsy voatazonao le hoe maha-kristianina anao. Dia zay zany le fanamby ihany koa amin'ny hoe maha-kristianina atsika manao fandraharana hoe fitainao tsara le asanao a, nefany a iny zavatra iny dia mahatonga ny olona na hoe misy zavatra en plus anananao zany. Za zao a pendant 5 ans za directeur général ny fikambanana mampiely baiboly, dia za consultant à temps plein tamin'izany fotoana zany, fa andranomaso le mpiasa tao nanatona anazy satria ny akamaroany fantatro daholo. Dia mba tongavy ianao pasteur, mipostule fa ianao fa maty ny mampiely baiboly, maty ny mampiely baiboly. Dia ny postule za ny voatazony
rehefa nanina tenenina fotsiny tamin'ny interview hoe ianao ve vonina fa sahirakirana ihany ny fikambanana dia za moa ny teny hoe bon tsisy olana zany fa rehefa nekena zany a dia atrehana na inona problème fa amin'ny resaka application na fandrarana amin'izay a dia eo le hoe indraindray ny olona mieritreritra hoe misy ampiasaina any am-piangonana fa misy tsy ampiasaina any am-piangonana fa rehefa niditra tao a audit dia ty efa misy aiza ny audit a dia ty dia hozy izy a esorony io dia tsy maintsy maka auditeur vaovao vao tonga le auditeur vaovao dia niseo zay le hoe eta ary atrosa anatiny zany zay zany netombohan'le izy fitantanana inona mesure andraisana chômage technique tezitra indray koa ny kristianina hoe tsy mbola nisy fikambanana na fiangonana nanao chômage technique zany fa izy ianao efa fantatrao fa tsisy vola tsony efa mitsotsorika efa mihina tena na ny capital aza hoaninao et pire 2011 nefa nahazo audit international mampiely baiboly hoe ampianao nisy ampiasa fa tsy tafavoaka tsony nareo rehefa tsy niraisina zay 2013 niditra tao dia zay tonga zay 2015 tsy maintsy mijanona fa raha tsy zany ikatony ho fahita zany mampiely baiboly tsy maintsy atao ny chômage technique fitantanana koa zay ny zavatra hita ndroana daholo ny 45 staff dia nanao recrutement vaovao 17 sisa mipiasa mampiely baiboly amin'izao fotoana zao ny performance nefa démontré tous les ans depuis 2016, 17, 18 3 fois plus ny performance en piasa fito amby folo raha oharina performance en 45 amiko aloha ny fahombiazana dia ny fahafahantsika mipetraka hoe navelan'Andriamanitra ho mpiara-miasa aminy tamin'ny fanatanterahana ny sitrapony manaiky ohatran'ny karazany hoe ho fantsona zany amin'ny fanatanteran'Andriamanitra ny sitrapony dia ho anivon'ilay toeram-piasana na ao anivon'le antokon'olona zay hanatanterahanao le asa consultance zany ny voalohany indrindra dia le hoe fahafantarana an'le hoe izy ianao rehefa niantso ary naniraka Mosesy Andriamanitra dia niantso azy dia Mosesy satria Andriamanitra lehibe niantso azy dia tonga dia efa iza moa za dia niazaka za voalohany indrindra dia nanome ny lisitry ny fahalemeny rehetra Andriamanitra nanao hoe iny atananao iny misy heviny ngezabe sy afatra mafonja be iny amiko amin'ny hoe fiantsonan'ny olona dia mifandraiky amin'izay le hoe raha anao fandrarana ianao fantaro hoe izy ianao zay le hoe raha misy zavatra telo resahako amin'le hoe tena iny dia le hoe ny i voalohany identité inona ny identité anao izy ianao avy aiza ianao inona ny mombanao inona ny fianarana nataonao ny sehatra mahakasika ny identité anao rehetrarehetra zay le hoe inona ny talentanao inona ny tanjakao inona ny fahalemenao ny faharoa ny income zay le faharoa hoe inona no azonao entina manomboka zéro mihitsy ave ka mila fa rehefa fantatrao mazava ny ataonao mila indram-bola na hoe manana an'ity minimum ty dia miakina amin'iny no iainganao zany amaritana ny hoe raha tokony hividy ordinateur telo dia ray ihany aloha raha tokony hividy fiara 4x4 dia mety voiture légère ray fotsiny ihany aloha ohatra zany amin'ny fifehezana an'le hoe inona ny eo an-tanana zany inona ny income aloha iaingana amin'le izy fa tsy midedadedaka zany hoe satria ampandrarà dia tsy maintsy manana ny reto rehetrarehetrareto zany dia ny fahatelo vitsy dia vitsy ny tena samy eritreritra an'io dia le hoe influence hoe inona no zavatra traika entiko traika miabo influence positive
zay entiko amin'ny fanaovana an'ity fa tsy hoe ohatrinona no azoko be deaibe amin'ity. Torohevitra ho an'ny efa mpandraraha zany dia ny hoe arao tsara foana ny fivoatra ny tsena, aza mahatoky tena hoe ty efa mandeha, fa ny zavatra rehetrarehetra zany miova indraindray fandrarana misokatra ho anao anio rehefa tsy hainao mandrombaka an'iny eo ny eo ny opportunité zany tena zavatra lehibe. Ary ampianarin'ny soratra masina zany io ny opportunité dia rehefa mihaona ny fotoanan'Andriamanitra sy ilay fahavononanao dia mihetsika ianao manao an'iny. Rehefa tary ianao tsy opportunité intsony iny, ny olona nefa mahazo ny tsena dia tary eo ianao. Fa rehefa azonao ilay izy ka ianao no mitarika dia efa mila miomana foana ihany koa hoe inona indray no dingana manaraka amin'ny fandrarana zay atao zany, inona indray ny tsena manaraka sy ny sisa, zany hoe iny toetra fototra zay omen'Andriamanitra ny kristianina angamba. Fa indraindray tsika raha vao miresaka an'izay dia mpaminany, tsy maintsy mpaminany, tsy maintsy ohatran'ny tompoko vavy neny lava, fa tsy voatery izany le izy fa mandinika ianao tendance mihaino vaovao, makaiza ny tendance ny toe-karena, makaiza ny tendance ny any. Jereo tsara fotsiny hoe firy herinandro fotsiny zao ny coronavirus dia jereo ny impact an'izay zavatra zay amin'ny économie mondiale, hoe amina milliard de dollars ny vola very noho io zavatra io fotsiny. Conférence mondiale momba mobile zao zay tokony hampiditra any amin'ny 750 millions d'euros ho an'ny Barcelone fotsiny zany tao Barcelone dia zéro. Zany ny fandraharana. Rehefa voarombaka ao le izy dia vola miditra be, fa rehefa misy zavatra mitranga tapoka revers zay le iantsona azy dia zéro. Ka izay no ilana hoe mila matoky an'Andriamanitra izay tsy miova isika fa tsy matoky an'le fitaovana sy ny vola sy ny anina zany. Point anankiray ihany koa amin'ny fandraharana raha kristianina dia zava-dehibe ankoatran'izay zavatra tokony hoe iomananao rehefa hanao zavatra, ohatra zany hoe manana ny fahaiza-manao entina amin'io ve ianao, manana ny vola anaovana an'io ve ianao, anombohana le izy hoe ohatrinona farafahakeliny no ilanao. Fa matetika adino ary zay nefa ny force raha ohatra hoe amin'ny maha-kristianina dia izao ny resaka intégrité. Ny tenenako an'izay iny le intégrité anao iny tsy voavidy vola iny, ary zay tombon-da ingeza be mihitsy raha amin'ny hoe fandraharana amin'ny maha-kristianina zany. Corban œuvre dans tout ce qui est conseil RH, formation, coaching, mentoring des startups et externalisation de paix. Nous pouvons aussi vous aider dans l'élaboration de business models et de business plans. Si vous avez des projets de vidéo marketing, nous pouvons également vous offrir nos services.